Tsy nahatanany hafaliany ny professeur Antamaridina ilay volontiana nanao nitatitra teo amin'ny anjerim-panjakana izy matoandro io betsaka kokoa noho ireo marary vao marina fa mitondra ny tsimoka aretina coronavirus ireo sitrana tamin'ny aretina COVID-19 raha ny totanisa no tateriny. Ny ampy roa amby telopolo ireo sitrana ary ny ampy fito amby roapolo kosa ireo tranga vaovao izy. Efatra amby fapolo sy telonjato ankehitriny ny isan'ireo marary nahazo fahasitranana. Fito amby fitopolo amby valonjato ireo mbola manaraka fitsaboana. Telopolo sy roanjato sy arivo kosa ny fitambarabean'ireo vao marina fa mitondra ny tsimoka aretina hatramin'ny nahatongavan'ny valonaretina COVID-19 teto Madagasikara. Nahemitra ao amin'ny herinandro ambony ny fifampiresahana eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina izay nampanantenain'ny filoham-pirenena araka ny loharanom-baovao eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika dia miandry ny fahalanian'ny volavolan-dalàna mifehin'ny tetibolam-panjakanana sy mpantsiny eo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra izany fionana izany. Fionana izay efa andrandrain'ireo mpandraharaha tsy miankina fatratra. Ambolavolana sy andrafetana miaraka ny drafitra maro lafy hiatrehana amin'ny fahamenana ny plan multisectoriel d'urgence. Amin'ny alatsinainy 15 jona vao tonga anatitra nitatitra ny programa NASA ny eny amin'ny antenimieram-pirenena ny premier ministra Christian Tsai. Efa tamin'ny talata 5 jona no nandrasana teny ivato ny premier ministra sy ny bokely mirakitra ilay tatitra saingy naempotra ho amin'ny androany somaro 15 jona ny fotoana ny fanomezana. Mbola nisy fiemorana ihany nefa io fotoana io androany raha ny nambarany tao amin'ny governemanta. Amin'ny alatsinainy 9 izao no andrasana ny vato indray ny premier ministra sy ny ekipany manontolo izay efa samy ny fandimina no nitatitra teo anoloan'ireo solombavam-bahoaka.